Ry vahoaka Malagasy sy ny vahoakan'Antananarivo, voaraiko ireo fangatahana nataonareo mba hilatsahako ho fidiana ho ben'ny tanàn'Antananarivo renivohitra. Satria efa nilaza taminareo aho fa tsy amboadidy, efa nanome toky anareo aho fa tsy hamela ny vahoaka Malagasy irery. Ary efa nanambara taminareo aho fa hanokana ny andro sisa rehetra iainako hanarenana ity firenena malalantsika ity. Noho izany, rehefa nandinika tamin'ny fo tony, rehefa avy niresaka sy nahazo ny tso-drano avy amin'ny fianakaviana, indrindra i Neny, rehefa avy nifanakalo hevitra tamin'ireo namana sy tapaka mpanao politika sy ireo fikambanana maro samihafa, rehefa avy niresaka tamin'ireo rafitra mikarakara ny fifidianana ary rehefa nahazo ny tso-dranon'ireo ray aman-dreny dia nametraka teo am-pelatanan'Andriamanitra ny fikasana sy ny faniriantsika rehetra ny asa izay ho atao dia nanapa-kevitra aho fa hirotsaka ho fidiana ho ben'ny tanànan'Antananarivo renivohitr'i Madagasikara. Noraisiko izany fanapahan-kevitra izany ho fanarenantsika miaraka ny renivohitr'i Madagasikara ary ho fanohizana ny tolona ho fanavotana ny Malagasy. Apetraka manomboka androany ireo fangatahana ny antontan-taratasy rehetra ilaina amin'izany filatsahan-kofidina izany. Mino aho fa tsy hisy intsony ny sakantsakana tsy hahafahan'ny kandida hilatsaka hofidiana amin'ny fifidianana izay ho avy. Farany, dia mitaona sahady ny vahoaka an'Antananarivo Renivohitra sy ny vahoaka malagasy rehetra ho vonona handray anjara mavitrika amin'ny fifidianana izay hataontsika amin'ny faha 11 ny volana desambra ho avy izao. Homba antsika mandrakariva anie Andriamanitra.